Mikasika izay vaovao izay hatrany dia misy ny lalana velona tokony ampiarina ary tokony hisy ny fanadiadiana ahitana izay tompony antoka tamin'ny famoizana ain'olona famoizana renim-pianakaviana taorian'ny zava-nitranga teny amin'ny senam andavamamimbahiny ranonambaran' Augustin Andriamananoro izay ao anatin'ny antoko TGV. Matotra ny fiarahamionina ny fianakaviana izay miara-monina ary miondrika mpanajana eo amin'ny manoloana ny mofo mangatsika ny ranabavy a mbola voangana fatatrotsika tsara fa namony vadiny izy volana vitsy zay ngamany akehitriny a dia mbola mijonam-pahoriana koa ny fianakaviana ary ny mietraketraka ny tany tsy fotoana anomezantsiny any rano misy rano zavatra zao fa miantso kosa ny fiaotrefiretany zay lavandoza satria ny zavatra tsy zaka dia ny mbola fahasahindra tsy matahotody milaza fa tany ampanasana lamba tamin'ny sabotsy a nonafaty anatompovavy nefa ny zavatra misy mitranga enotsika zany fijoroana vavolombelona tamin'ny zavatra tranga ny zavatra omaly a dia fiara no nandonana azy tao anatin'ny fanjevona tena an-dalambe marina fa misy ny fitsokevitra marina fa misy ny ataoko hoe tsy fidiojery fa kosa tsy azosika entina amin'izao fifondonana fandratrana samy malagasy a zany zavatra izany ary mampanahelo a dia olona manana ny toerany eo amin'ny tany sy ny firenena no mitondra ny olona akehitriny iny an-dalambe ary mitondra amin'izao fifondonana fifandratrana ary miteraka fahafatesana izao za mino fa misy ny lalana velona zay tokony ampiarina ho amin'ny rehetrarehetra rehefa misy ny zavatra hananjavatra tontony tsy anjarako fa misy ny mpanao famitorana tokony anao fanadiadiana hoe iza no tompona antoko tompona andraikitra amin'izao fahafoizana aina renim-pianakaviana izao namelaka amboty renim-pianakaviana io tsy olona hoe ny lakisa sanatri ny vava atonga misy fa samin'ny tany ny ataoko hoe ny tsirairay amin'ny fijoroana amin'ny hevitra misy azy nefa ny a dia zao zavatra mampanahivo zany zavatra izany tsy tokony hitazam-potsy ny zavatra izany ny antso ny tompony andraikitry ny ireo tompony andraikitra rehetrarehetra mba hanokatra ny fanadiadiana hijery ny tena marina fa dia mamerina ihany zay fankahirezany indrindra taitra samy taitra daholo na mitenako aza na inany vaovao iny satria tsisy zay tsy mahafakatra ny tompovavy iboto raha ity amin'ny faritra ivety tiandramanaly sotry a raha ny hafanapony amin'ny hoe fiaradita amin'ny tolona tamin'ny sabotsy a niaraka tsika niatamilady tamilady mbola niaraka tsika teny a anao ny reny karnavala ireny sy ny sisa niaraka tamin'ny orakora fifaliana ny tao anatiny hoe fiarahana tamin'ny filoha any rajoela nefa ankehitriny dia maloka izany zavatra izany ankehitriny a noho nietraketraky ny sasany fa apetraka amin'andriamanitra ny fitantanako.